Dia amin-kafaliana mandrakariva tompokolahy sy tompokovavy no handrosoana ny tokantranonao amin'ny alalan'ny fandaharana météo mazava ho azy araka ny sary famantarana teo manolotra ny arahaba. Dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana mandrakariva no mandrafitra ny toetr'andro ary ho mafy ny fitsokan'ny rivotra amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, atsimo andrefana ary ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara ka mila mitandrina nareo mpampiasa ranomasina Ny amin'ireo morontsiraka ireo, mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara ary tafiditra ao anatin'izay ny faritra anatiny. Toy izao ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso voalohan'ny volana novambra 2017. Andrahona ny andro ny amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara sy ny aty amin'ny faritra Melaka aty. Anorana malefaka kosa manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy-Fitovinany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritr'i Sofia iny sy ny ilany atsinanan'ny faritra Antsirabe. Hanorana malefaka ny faritra Sava sy ny faritra Analanjirofo, ny faritra Vatovavy-Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ihany koa dia hanorana malefaka. Andrahona ny andro any Analanjirofo, Alaotra Mangoro, tahaka izay ihany koa ny amin'ny faritra Melaky sy Menabe iray manontolo iny. Hifandimby ny rahona sy masoandro any an-kafa. Mikasika ny maripana ho amin'ny rahampitso indray dia somary misy fidinany kely. Ny aty amin'ny afovoan-tany izao dia 12 na 14 degré celsius. Ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 25 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana voatombatombana ho ambony indrindra dia hitantsika menamena misary any Antsohihy any 35 degré celsius, ny faritanin'i Mahajanga 34 degré celsius, ny aty amin'ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa 21 na 23 degré, any avaratra any manodidina ny 30 na 32 degré ary ny any faritra atsimo 25 ny aty amin'ny ilany atsinanana, 31 ny any amin'ny ilany andrefana any. Raha hivoaka ivelan'i Gasikara ianao, hifandimby indray ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso any Bangkok any. Tahaka izay ihany koa ny Nairobi, Johannesburg, Milan, Paris, Maurice, Comores sy La Réunion. Ny faritr'i Seychelles ihany no hanorana tandrifin-drahona. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 13 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny dimy ora mahery 53 minitra. Dia mirary soa anao mandrakariva izay ary manome fotoana anao amin'ny manaraka. Veloma tompoko.